Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrain'ny lohateny hoe Efitra hafahafa. Ireo hanome aina ny tantara, Vanintsoa, miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Ee, ny anao kosa ry sarobidy dia zany foana no ambety teninao amiko isaky ny miresaka izao tsika. Efa impiry aho moa no mamerimberina taminao fa tsy mety amintsika mihitsy ny miara-mipetraka amin-dry dada ato e. Fa maninona anefa isika ato izao aminao ka? Ataoko fa tena mena tokoa tsika. Sady tsy mandoa hofantrano no tsy miantoka n'inon'inona amin'ny sakafo. Fiadanana inona indray ary no tadiavinao ankoatr'izay ry Haja a? Ekeko izany ry sarobidy a. F'ianao kosa ve dia tsy mba hanana ny anao mahaleo tena mihitsy fa dia hiankin-doha ho lava ato amin-dry dada ato foana? Hum. Aleo mihitsy tsika mitady trano dia any no mipetraka fa tena tsy lasa intsony marina e. Ka raha zany no tianao dia tsy manina fa ndany ianao irery no mipetraka any. Za kosa aloha dia tsy hiala ato izany e. Oh ry sarobidy a. Ataoko ahoana moa ny hitoetra irery any? Ianao ange ka vadiko e. Ie. Ka rehefa tsy azoazonao ny ato aminay dia. Ka tsy niteny an'izany kosa ange aho teo e. Ny eritreritrao kosa no efa lasa lavitra. Ataoko fa azonao tsara angamba izay ry Haja ny ato an-tsaiko a. Ka rehefa tsy tianao izany dia aza averimberina amiko intsony izany resaka izany fa mankaleo ahy ka! Eny ary re, rehefa nahatezitra anao izany dia aleo fa tsy hiresaka an'izany intsony aho. Mba izay ahay e! Hum, tiako loatra mantsy ianao ka tsy maninona fa izay tianao dia ataoko avokoa e. Ary ajanony any amin'izay kosa aloha izany resaka izany fa efa fotoana fisakafoanana kosa ange izao e! Sady efa mikarokaroka mantsy izany ny kankana. Ee, andao amin'izay tokoa ary hamonjy latabatra isika e. Ka inona ary anaka no itadiavanareo ahy fa mbola somary maimaika ihany aho mantsy izao ka. Eh, eh, izany ve? Ie, nisy marary vao tonga manko ao e. Ka mila fitsaboana maika mantsy amin'ny hopitaly nefa vao niantso ahy ry zareo teo ko. Ah, zao re ry dada. Mhm. Tsy izany fa mba saika hoe ampiasainay hoa ilay efitra ao ambany e. Mm. Asianay azy mba entana sasany tsy ampiasaina fa tena efa tery kely ny efitranonay ao. Ee, eh, tery kely tokoa ato ambony ka zay no tadavana hevitra amin'ny famindrana ny entana sasany e. Ka asa ze hevitrao ry dada? Eny e, tsy olana izany anaka fa izay mahamety anareo ato amin'ity trano ity re atao e! Ka iza moa no tsinjovako sy niariako azy ity raha tsy nareo zanako ihany kosa e! Ay kosa, ka dia misaotra indrindra ara ry dada. Fa, fa aiza moa izany ampiasainareo izany ka? Le ilany avaratra io. Hay, fa ilay eo anilany kosa dia tsy azonareo ampiasaina a! Tsy azo vohaina mihitsy koa ary io amin'ny ilany eo io, Aza mazava a! matahotra dada fa tsy hikitikitika an'izany akory izay e! Ka zavatra saro-pady avokoa mantsy ny ao anaka ka mila fitandremana mihitsy a! Azonareo izany e! Fa hono ary dada, Mhm. zavatra saro-pady ahoana moa hoy dada e? Raha tsy mahadiso aloha no manontany e! Eh eh ry Haja, zavatra momba ny fitsaboana ilaina amin'ny asako re no ao e! Zay ihany no ao. Ka ao ve ry Dada tsy efa tena maimbo lao tanteraka hum? Hatramin'izay nahatongavako niara-nipetraka tamin'i Sarobidy taty izay mantsy tsy mbola nahita an'io efitra io nisokatra mihitsy aho na dia indray mandeha aza. Ny talohan'izay no tsy fantatro. Ka na za koa aza tsy mbola nahita an'izy io nivoha mihitsy ko. Taloha kilalaoko avokoa no natao tao. Nefa rehefa nametrahan'i Dada izay zavatra nataony tao izany dia nanjary tsy nivoa intsony ilay hevitra. Ka izao no izy ry Sarobidy a! Hmm? Tsy hita loatra ange izay tokony hamahana azy raha tsy hoe misy zavatra ampiasaina angaha e, na koa misy fitaovana tehirizina e, izay ihany. Tena marina izany ry Dada. Sady amin'izay indray efitra tsy azon'ny masoandro akory ange io ka atao inona ampiasainareo Ka na ary? izany aza, hafa ihany rehefa mba misokatra izy ko, mba hidiran'ny rivotra madio ao anatiny. Zao aza angamba aho efa mety hitobian'ireny bibikely ireny tokoa ka. Hum, rehefa hatrizay tsy ampiasaina intsony ilay izy dia sy ny fitaovana rehetra ao dia ataoko fa mbola hisokatra ihany io e. Fa aleo aloha handeha fa ohatry ny ela fotsiny eto ka. Eny e, ianao ihany io ry dadako. Ka aa, ela izany fa dia izay no izy rankizy a. Ataovy izay mampety anareo fa izay e. Efa mandeha ihany koa ity ny fotoana, tara loatra ako. Eny ary, mahazo mandeha ianao ry dada fa aleo hodinihana eo ihany e. Andeha hamonjy marary any amin'ny hopitaly aloha fa tena taraiky mihitsy e. Mandehana tokoa ary aloha fa sao dia hisy azy eo ny marariko. Izay fa ilaozako aloha nareo a. Omen-dalana ary ianao e. Otry. Ary ny telefaoninareo nga ajanony e? Oadray marina, azafady ry Haja, efa maika loatra ka adino ambany telefaonina. Zany rehefa mikoropadrobaka loatra ko. Izay nisy rankizy fa lasa a! Ka tsy handao amin'izay izany dia efa hanomboka hitatitra izay entana zakantsika. Ireo armoire sy ny namany ireo aloha tsy maintsy antsoina olona matanjaka angambany. Ka za nge izany ry Haja, ohatry ny hafahafa izany e. Fa hafahafa ahoana ry sarobidy a? Ohatry ny vizambizana sy te hatory izany aho. Angamba tsy hahetsika firy aho ka. Fa maninona ianao a? Hum? Marary? Ny andohako no marary ako. Ka sao dia tokony hihinana fanafody aza. Alina anefa ianao toa nahita tory ihany. Ka tsy haiko re e. Dia ohatry ny ohatry ny misalebolebo mitady handoa izany foana koa aho tato ato ka. Izany ve? Eny hoa. Ka izany ve tsy. Ohatr'izany ve ny hoe mitoe-jaza? Tena marina izany ry sarobidy a! Asa! Fa maninona anefa ianao mbola tsy nanao test e? Hum, tsy mbola nieritreritra an'izany aho fa neveriko ho toy ny aretina mandalo ihany ko. Nefa raha ny fambara rehetra, ohatry ny tena marina ihany izany fa bevohoka aho. Eh, tena marina izany hoa. Vaovao mahafaly ange izany ry sarobidy e. Hay, ianao ty koa. Eh, tena marina hoa izany. Fa zao e. Hmm? Maninona aloha raha manao fizahana ianao? Asa hoe tsy haiko hoe rahoviana e. Inona koa ary no ikoropahanao amin'izany eo e? K'efa izany ambaranao izany arako. Za aloha mino an'izany e. Aa, andraso avy eo dada rahariva dia hita eo izay tokony hatao ka. Dia mbola hiandry rahariva indray ve vao hahafantatra an'izany ry sarobidy a? Ireo entandreo re aloha ry Haja isaka ianao efa naka congé jesanana io hoe hanaovana an'izany fotsiny ka tokony hararaotina aloha. Eny ary e, ka aleo ianao aloha hanaovako azy fa aza manao na inona na inona mihitsy androany aloha e. Ka tadiavinao hipetraka fotsiny eto ary aho ve e? Heno ty koa. Andraso aloha jereko le marariko ato. Ka efa manao ahoana ianao zao? Ah, ah. Maheno ahy tsara ve ianao e? Ah, ie. Fa, fa ahoana? Iza moa no anaran'i se azafady aloha? Hery no anarako tompoko. Hery? Aha. Efa nisy fiovana ihany ve ny fahasalaman'i se ry Hery sa ahoana ny fahatsapan'i se azy? Ny any amin'ny lohako any izao sisa no ohatran'ny mbola reko mavesatra be izany ko. Aa ka normal ihany izany satria raha araka ny filazan'ireo olona nanatitra an'i se teto an, dia tena voa mafy mihitsy hono tamin'ilay fianjerany se, teo no tena navoan'i se ka zara aza izany se tsy maty teo ko. Ay. Fa olona iza tokoa moa no nanatitra ahy tety e? Izany hoe rehefa nahita ny loza nahazo an'i se no niantso ambulance izy ireo dia izay angamba no tsy nahalalan'i se azy aloha fa tsy nahatsiaro tena ange se nateriny teto e! Dia nanaraka an'i se hatrety amin'ny hopitaly izy ireo dia izay. Humm, hay ve? Ka ny filazan'ireo havan'i se izao no mbola tsy natao satria tsy misy taratasy nahafantarana an'i se na ny mombamomba an'i se tany amin'ny se tany dia io izao no manahirana. Izany ve dokotera? Humm, fa hono ary Hery? Humm. Aiza ireo havan'i se ireo izao ary aiza ireo no mipetraka e? Havako? Eny oa. Havako iza aloha no anontanianao e? Iza no havako? Oadray. Ka ireo ray aman-drenin'i se ohatra ry Hery a! Ny ray aman-dreniko? Eny oa. Iza? Dia aiza izy ireo e? Oadray. Humm. Marina raha misy tsaroako izay ray aman-dreniko izany e! Toa za indray no toa anontanian'i se fa eritrereto tsara aloha e! Fa. Za ve moa zany dokotera manana ray aman-dreny a? Raha azoko tsara izany dia tena very tadidy tanteraka ity olona ity an! Raha tsy izany ve dia na ny ray aman-dreniny aza tsy fantany, ny trano nonenany. Izany hoa dokotera, ohatran'ny tsy misy tsaroako ange e! Fa dia tena tsisy tadidin'i se tokoa ve e? Ka tsy hoe ny ray aman-dreniko ihany ange dokotera fa ny lasako manontolo mihitsy izao no very amiko e! An? Inona ary ny zavatra nanjo ahy, marina e? Ary, ary ny anaran'i se ka! Ahoana no nilazan'i se tamiko teo fa i Hery no anaran'i se? Hery? Eny oa! Fa angaha moa mbola nilaza an'izany taminao aho teo ka an? I se no nilaza izany fa izaho ve amin'i se hamorona e! Hery. Hum. Ndry. Tsy fantatro izany ka. Sao dia mba ianao kosa ary dokotera no very tadidy fa za tsy niteny an'izany e. Hum, loza ity marina. Ka raha nanontany an'i se aho teo dia i Hery no anarako hozy se tamiko ko inona indray ary e? Hum. Ndry. Tena tsy fantatro izany marina e. Hery hono. Ahoana koa no nilazako an'izany e? Niteny an'izany tamin'ny dokotera aho ve? Hum, tsy izany no anarako ka. Fa iza ary? Tena mampalahelo ahy tokoa ity tovolahy ity ka. Very tanteraka mihitsy izany ny fitadidiany. Na ny anarany aza izany izao dia tsy izany hery izany akory fa mety anarana nifanitsy tamin'ny vavany fotsiny dia izay no mba navaliny ahy teo. Zao zany ry se a. Eny dokotera. Afaka telo andro eo zany se no mivoaka amin'ity hopitaly ity e. Afaka telo andro? Eny oa. Ataoko mantsy fa efa azo antoka ny fahasalaman'i se amin'izay. An? Eny e, tsy maninona izany dokotera. Saingy kosa mbola misy traitement an, satria ao amin'ny lohan'i se ao mbola misy fihetsehana ihany indraindray izany. Azon'i se izany? Fa hono hoa dokotera? Ahoana izay ry Hery? Dia mba iza tokoa moa izany no niantoka ny lany tamin'ny fitsaboana ahy tety amin'ny hopitaly hatramin'izay e? Aa, aza manany amin'izany se e! Ireny fikambanana mpanao asa soa ireny izao no tonga mitsidika izay marary tsy misy mpanampy sy mpikarakara ety e! Na ihany koa lavi-kavana. Hay! Ie, izy ireny no misahana an'izany ry Hery a! Hum, eh, dia misaotra azy ireny raha izany e! Dia, dia ahoana izany izao ny amin'i se ry Hery ka? Ka eo indrindra mantsy nge izao dokotera no ohatran'ny mbola mampieritreritra ahy. Hoe ahoana? Ka raha hiala eto amin'ny hopitaly aho izany izao dia ho aiza ka? Mhm. Aiza no ahitako sy atadiavako izay nisy ahy? Mhm. Dia iza koa ny olona afaka niantra amin'izao fahavoazako izao? Any nge ny olana e. Ka hum, izay mahasitrana aloha atao fa tsy ho hita eo ihany ve ry se ny amin'izany a? Hum, ianao dokotera manao an'izany fa eh, mafy amiko tokoa nge izao mahazo ahy izao e, marina. Eny e, fantatro izany fa izay fa ilaozako angaha aloha se e. Andeha hijery marary hafa indray hatrany amin'ny efitsilany atsy aho fa antsoy ihany aho raha misy zavatra manahirana e. Eh, eny ary dokotera. Ka raha misy zavatra hitadiavan'i se ahy dia ampanantsoy ny infirmiera eo ihany a. Eh, eny dokotera ary. Hum. Tena mafy tokoa ty very fitadidiana ity ka. Zao angamba ho an'ny tena aretina anisan'ny mampijaly indrindra raha samy aretina ko. Andraso tokoa aloha. Eh. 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 Reko ohatra misy zavatra mifanenjana be zany any anaty lohako any raha vao ohatran'ny hoe mba miezaka mitadidy ny fiainako aho. Hmm. Tena tsy lasa ity ka. Hmm. Andraso aloha hamonjy fandriana haingana fa sao dia hiombo eo indray izany ka. Zao ry sarobidy a. Mhm. Tena tsy isalasalana fa mitoe-jaza ianao. Hitanao ary oa. Hum, manamarina an'izany ity valina test nataonao ity e. Izany ve ry dada? Eny oa. Ka zay nge hoa le fanambarako taminao e. Ka araka izany fambara efa nitranga taminao izany ihany koa mantsy dia izany ko. Vao nilaza an'izany anie izy dia efa fantatro e. Fa angaha kosa moa anaka dia tsy nahafantatra an'izany mihitsy ianao ka? Ka vao zanako voalohany ange ity e! Aiza moa ny ahafantarako an'izany ka? Sady aleo ihany koa dokotera no manamarina an'izany vao tokony hifaly ko. Ka zao ary izany efa nilaza dada fa mitoe-jaza ianao ka ahoana? Raha ny fanirianareo roa amin'izy io tokoa ary aloha dia ho lahy hono izy io sa ho vavy ka? Ny ahy aloha lahy no tiako e! Ny ahy indray aloha ry dada dia vavy e, vavy ohatran'ny sarobidy ihany. Ary hono hoa nen'i dada kosa lahy sa vavy? Raha vao miteny eo dada hoe vavy dia ny avy hatrany no marina a! Ka raha miteny koa dada hoe lahy io dia voa ianao. Ianareo roa ireto koa izato dia efa hum. Ka raha hiteny ary aho hoe sady lahy io no vavy dia ahoana ka? Sady lahy no vavy ahoana ry dada? Ka ny eritreritrareo roa izany no natambatro dia hoe kambana mianadahy re io e! Ko raha tsy inona kosa ry dada, hmm? kambana izany anie ka akavintsiny e! Hmm. Sady amin'izay indray hoe mianadahy. Sady izy ireny koa ve ry dada tsy hoe tarazo a? Nefa tamin'ireo ray aman-drenintsika tany aloha tany, hum, tsy hitako izay hoe kambana. Fianakavian-dry Haja no tsy hay? Hum, ny anay koa aloha tsy nisy an'izany kambana izany e. Eny e, ka mba vinavina ohatry ny anareo roa ihany koa nge ny ahy iny rankizy e. Mbola mila fepetra maro tokoa mantsy ny amin'izany ka asa e. Tsy aleo tokoa ve ry Haja ato ambany ato tsika no tena mipetraka? Dia ny entana sasany fotsiny no ajanona any ambony. Ka maninona anefa raha any ambony ihany e? Sady na niakatra sidina amin'io tohatra io aza ve tsy handreraka ka? Indrindra fa aminao bevoka io. Ka hafa tokoa nge izany hoe miova mahazatra izany e! Ato izao no inoako fa ho lafatra tokoa. Humm, na izany aza ka. Tsy aleo ihany ve ry sarobidy mijanona any ambony e? Any koa mantsy mba misy varavarankely azon'ny rivotra sy masoandro tsara. Fa ato jereo, tsy misy afa-tsy io varavarankely tokana io ihany. Amin'izay indray tsy azon'ny masoandro akory fa takon'ity tamboho ity. Raha izany no tsy tianao, azo asiana varavarankely ange etsy amin'ny rindrina ilany etsy e! Ataoko fa hazava kokoa izy amin'izay. Raha izay nga ry Tifaka, Nefa dia mbola hisahirana ihany ianao. Maninona moa e? Nga zany dia manahirana be ka? Ka mba tsy handreraka amin'ny fivezivezena ary aloha dia aleo mihitsy tsika any ambony any rehefa atoandro na ohatr'izany e. Fa rehefa amin'ny hariva ihany vao midina ato ohatra, na rehefa tsy miasa i Dada. Eny e, tsy maninona izany. Ee, sady samy efitra ato daholo ihany ka ataoko fa izay tiantsika ihany io. Dada efa nanome alalana antsika amin'izany. Raha tsy ianao aloha no ni-insiste be an'izany mety tsy hanaiky ihany aho. Fa maninona ka? Ka na nivezivezy lava amin'ilay efitra atsy ihany aza ohatran'ny mampanaintainako. Fa efitra aiza izany e? Ao amin'ilay efitra amidy lava io e! Sisisy! Nenao koa. Ka efa hoe amin'ny alina rehefa hatory ihany re isika vao mijanona aty e! Ka mbola inona ihany ary? Ianao kosa dia efa mila vaniny ka. Zany koa ve dia akizitina e? Ka ianao ihany no. Tena manana anaka tokoa ty ka tsy omey tsiny a. Ataovy eo indray fa tsongoiko eo ianao a. Ay, oka ry sarobidy fa marary ange iny hoanao lava be iny e. Ka mangina ary. Oay, ohatran'ny misy olona miditra ange any ambony any izany e. Dada angamba izany tonga izany fa andao aloha isika hiakatra any amin'izay hilaza an'izany fanapahan-kevitra izany ka. Andao ary e. Sarobidy a! Ahoana? Andao hoe andramantsika ovahana ity hevitra ity. Maninona? Ka hijerena an'izay ao anatiny ao re e! Fa ianao ity ve ry Haja adala? Ssss! Aza miteny mafy aloha ianao e! Ka tsy efa nilazan'i Dada moa isika fa hoe tsy azo kitikitihana io hevitra io? Ka mbola inona ihany ity tadiavinao atao ity ary? Ka jerena kely fotsiny re dia avy eo averina hidiana ihany e! Aa! Aza mirediredy eo ianao fa andao hiakatra any ambony ka! Mba inona re izany zavatra tsy tian'ingahy Ray nijerijerenao izany e? Dia handeha ho aiza hono ry za raha hivoaka ny hopitaly anio e? Iza izao no mba fantatro? Iza no afaka hiantra amin'izao fahavazako sy fahaverezan-tsaiko izao? Hum! Tena mafy ity ka. Ka inona tokoa moa izany nge no mampiavaka amin'ireny zazakely vao teraka ireny e? Samy vao manomboka fiainana vaovao indray izay. Dia vao hanomboka eto tokoa moa izany ny fiainako? Fiainako. Te hiala amin'izao toerana misy ahy izao aho ka. Te hiala amin'izao tsy fahatadiavako izao. Fa inona marina ary no nahazo ahy e? Naninona ahy? Inona no nahatonga an'izany loza nambaran'ny olona izany? Dia avy aiza koa ka andeha ho aiza aho no sendra an'izany loza izany? Hum, tsy misy fantatro izany rehetra izany ko. Ny olana koa nge, raha vao mba miezaka mitadidy an'izay niseho aho dia marary ahy mafy any anaty lohako any e. Ee, na le dokotera mitsabo ahy teo iny aza dia niteny fa tsy tokony hiezaka amin'izany intsony hono aho. Satria hoe mety hisy fiantraikany ihany raha mitohitohy ka mety hahalasa adala tanteraka raha ny nambarany. Manahirana ihany izy ity ka. Fa aty anarako dia nipetahan'ny dokotera hoe heriko. Loza koa izany. Dia lasa izay mihitsy ange ny fiantsoany ahy teo e. Hery. Fa ahoana ary no nilazako an'izany taminy e? Za ve dia izany Hery izany tokoa no anarako? Hum. Tsy fantatro mihitsy ka. Ka na nilazako an'izany taminy aza moa tsy tadidiko akory ko. Hery. Ahoana no nahatonga hanonona an'izany e? Kay! Eh! Eh! Zay indray le zavatra mifanenjana be any amin'ny lohako any fa mihitsy. Eh! Andraso aloha hijery kely an'i Hery ato indray vetivety. Ao tsy ry Hery a! Ah, ah, hay ve dokotera? Hmm. Efa manao ahoana izao ny fahasalaman'i se ry Hery? Eh, tsy hita fa eny e, efa mba matanjatanjaka e. Ay, tsara kosa izany ka. Hmm. Mhm. Ka efa mba maika nivoaka ny hopitaly ihany koa mantsy ko. Izany indrindra e. Efa ela ihany izay nijanonana tety izay ko. Ka anio tokoa aloha se nivoaka ry Hery a. Ah, efa vonona amin'izany aho dokotera. Fa hono aho? Eny dokotera. Raha hivoaka eto tokoa moa izao dia aiza no eritreretan'i se fa mba handehanana? Ka nga moa hita hoe handeha ho aiza e? Mhm. Hivenjivenjy fotsiny eny rehetra eny satria eh, tsy fantatra hoe ho aiza marina ko. Ohatry ny olona very ange amin'izao fotoana izao e. Mhm. Tsy fantatro akory izay momba ahy sy ny lasako. Tena mampalahelo ahy se ry Hery marina. Mhm, nefa tsy maninona izany e. Mba tsy maty tokoa aza ny tenako. Tena mangoraka an'i se mihitsy aho ry Hery a, marina e. Eh, tsy olana amiko izany dokotera. Fa izany hoe za ty tsy afaka ny hamisavisa ny lasako ty izao ny olana lehibe amiko ko. Ka zao manko ry Hery a. Eny dokotera. Araka ireny efa nambarako tamin'i se ireny, Ataoko fa tsy tsara loatra amin'izao ny miezaka mieritreritra an'izany aloha se. Ireny efa hitan'i Sereny ihany ny vokany ko. Eny, aza matahotra foana ianao fa haiko ny mitaiza ny vatako e. Tandremo anie ry Hery fa mila fitandremana fatratra anie izany e. Marina izany dokotera. Fa zao e. Eny dokotera. Izany hoe mieritreritra an'izany rehetra izany aho dia lasa saina ihany ry Hery a. Ny amin'inona moa izay dokotera tsy azoko? Ka misy hevitra azoko arosoko amin'i se ihany ity ka. Asa na mety amin'i se na ahoana fa dia. Ka hevitra ohatran'inona aloha izany dokotera? Ka izao no izy ry Hery a. Mety ho fanampiana an'i se tokoa nefa arakarak'i se ihany kosa aloha e. Fa fanampiana inona izany dokotera? Ka rehefa hitanao fa mety amiko ange tsy hitako izay olana e, mety tsy maninona e. Ka zao hoa, maninona ry se raha mipetraka any amiko aloha? Ah, eh, maninona hoe dokotera? Any amiko hoa e, any amiko aloha se mipetraka. Tsy izany mantsy fa nieritreritra ny hitady olona hafa mihitsy aho ao an-trano fa indrindra amin'izao zanako efa bevoka izao ka. Fa, fa ahoana e? Ka rehefa amin'ny fotoana ohatr'izao indrindra mantsy no tena fantatro fa manahirana aho e! Ny vadiny mandeha miasa dia izy irery no ao izao ka raha mety amin'i se izany dia. Ka za ve moa dokotera handà an'izany saingy. Ndry! Saingy ahoana indray hoy se ka? Ka sao mantsy manahirana amin'izany zanakao izany ko. Aa! Asako. Aza manany amin'izany se fa izaho no miresaka aminy e. Sady efa nieritreritra ihany koa aho hoe hitady ankizy hanampy azy ko. Eny e. Ka tsy maninona fa vonona amin'izany ary aho dokotera. Fa ny zavatra tiako marihana amin'se fotsiny aloha dia izao ry Hery a. Eh, hoe ahoana dokotera? Mandra-piverin'ilay mpanampinay mipetraka ao izay ihany aloha se no mijanona ao. Hmm. Dia aorianan'izay ve tsy efa mahita izay sori-dalana amin'ny ho avy mise kosa se avy eo e? Ah, tsy maninona mihitsy ka. Mhm. Fa maharitra hafiriana eo moa izany izy no hoe hiverina? Aa, mbola misy eo amin'ny herintaona mahery eo izany ry Hery a! Hay, fa lasa aiza izy ka? Hum, lasa niaraka amin'ilay vadiko nanao fialan-tsasatra any am-pita any lery se izy a, ka tsy lavitra e. Hay, fa angaha kosa hoa ianao dokotera tsy mba niaraka amin'i madama nanao vakansy izany e? Ianao ity ry Hery, ka any hopitaly ve ry se azo ilaozana dia atao aiza ny marary a? Tsy maintsy misy tonga eo isan'andro isan'andro. Eny e, izay tokoa aloha e. Eny e, ka alamindamino ary aloha ny fitaovan'ny se fa hanainga isika rehefa avy eo e. Eny ary e. Mhm. Tonga isika ry Hery a. Ndao ary. Oay! Maninona? Ary tena mba lafatra koa ange dokotera izany fonenanao izany e! Marina e! Aiza ry se no hisy lafatra izany a! Mandrosoa e! Mandrosoa ry Hery a! Hum, handroso tokoa moa e! Dia, dia mipetrapetraha ry se a! Aza mihafahafa se fa manahirana izany e! Aza mihafahafa an! Eh, misaotra dokotera. Ka efa tonga ato manko izao se an dia... Ndry! Fa aiza koa ary ny ankizy e? Eny hoa, Ohatry ny mangingina be nge izy izany e! Hum, mety variana any an'efitra any angamba e! Andraso aloha e! Eh, Sarobidy ô! Ô Sarobidy a! Ho avy ô! Ndry, fa inona koa ary mampitabataba an'i Dada ato e? An? Ohatra e, hay ve misy vahiny ato e? Ah, ie, manao ahoana tompoko? Hay, azafady fa tsy hitako ianao, manao ahoana ianao? Eh, tsara fa misaotra tompoko. Ary nankaiza i Haja e? Sa mbola tsy tonga ka? Aa, efa ao izy ka. I Haja a! Ahoana izay sarobidy? Filoha ianao vetivety e! Aa, manao ahoana sia? Manao ahoana tompoko? Azafady aloha fa tsy afaka mandray tanana fa mbola maloto ny saribon ny tanako. Eny e, tsy manina ka, salama e! Ka efa ireo moa ianareo roa a? Eny hoa. Dada toa tsy mba nampilaza anay akory tany koa fa hisy vahiny tsika e. Humm, tsy izany ka. Fanapahan-kevitra tsy maintsy noraisiko teny antsefatsefam-potoana teny ireo ry izy roa kely a. Ah. Hum, izany hoe i Hery an dia olona notsaboiko tao amin'ny hopitaly tao izy io. Ah, izy ilay olona efa nambaranao ry Dada? Ie, efa niresadresaka tamin'i Sery mikasika ny fahasalamany tokoa aho tamin'izay ry Haja a. Eny mantsy hoa, tadidiko ihany iny. Vao niteny an'izany ianao dia tonga dia fantatro izy. Ka very tadidy tanteraka izy io ankehitriny e! Ka na ny anarany sy ny mombamomba azy rehetra aza tsy misy tsaroany amin'izao fotoana izao. Izany ve? Nga tsy tena mampalahelo e! Ka izay indrindra dia nalahelo azy aho dia nentiko aty izao izy. Dia mbola tsy salama izany ianao izao? Ka izy efa azo lazaina hoe tsy dia maninona intsony ange saingy ny olana aminy izany dia Tsy misy fantany izay momba azy ry olona ka araka ny efa nambarako taminareo teo ka na ny toerana alehany sy ny nisy azy taloha aza tsy fantany mihitsy anie e! Mampalahelo tokoa ianao izany ka. Hita ho ary sarobidy. Ka inona moa izany no eritreretin'i Dada amin'izany e? Ka izao no izy ry sarobidy a! Maninona moa izy raha mba mifanampy amintsika eto ihany koa aloha e! Indrindra amin'ny sarobidy ianao mitondra vohoka io ko. Ka izay tokoa vao saika hilaza an'izany taminao indrindra ry Dada. Hoe ahoana ry se? Hoe sao dia mba tokony hijery ankizy ihany aloha mandra-piverin'ny zara-panamby antsika fa tena tsy araka sarobidy irery ange ny raharaha ato e. Marina izany ry Haja, tena marina izany. Sady hitanao amin'izy mitoe-jaza io koa mantsy no mampieritreritra ahy fa sao dia reraka loatra ko. Ka izay mantsy ho ahy e, nieritreritra an'izany aho dia izay no nitondrako an'i Hery aty amintsika e. Ry Neny tokoa ve moa tsy mbola ho ela vao hiverina e? Mbola misy herintaona mahery ireny vao ho tonga eto e. Ka hono ary ankizy a, tsy aleo ary ve aloha izy mba mijanona eto mandra-paha e? Asa nareo, za ve moa sarotiny amin'izany e? Asa izay hevitr'i Haja? Humm, tsy hitako aloha izay olana amin'izany e. Raha mazoto ve moa izy? Humm, ka izy efa niarako tsara ka. Sa ahoana ry se ry Hery? Arakarakareo ihany ny amin'izany tompoko e. Izaho moa ho aiza e? Ataovy ary izay ranom-boankazo tianareo amin'ireo e. Hum, aza mihafahafa tokoa ry se fa ataovy e. Nareo koa reto dia efa misahirana ery ko. Ka ise izany efa tsy toy ny olona hafa intsony eto e. Hum, eny fa dia misaotra betsaka e. Mhm. Eh, eny hoa fa iza tokoa aloha ny anarany ry dada? Hay tokoa moa izany mbola tsy nolazaiko anareo. Mhm. Ka i Hery hoa no niantsoako azy hatreny amin'ny hopitaly e, fa izay tena anarany a, tsy misy tadidiny akory anie hoa izany e. Eh, ka tsy maninona ve izany raha antsoina amin'izany sia? Hum? Eh, tsy maninona izany ry zareo e. Raha tsy izany ary dia ho iza indray hozy izy nareo ko. Dokotera ihany koa nge efa zatra niantso ahy tamin'izany ka efa zatra mandray an'izany koa ny tenako e. Ka izany koa nge tsy ratsy e. Sady mety aminao ihany izany anarana izany ko. Tena marina izany ry se a. Dia iza ary izany no tena anaranao raha tsy izany? Fa tamin'ny fotoana nahavoazany angaha tsy mbola nisy taratasy momba azy tany amin'ny tany e? Hum, sarobidy a! Raha fantatra ve izany anaka ho tonga taty akory aza izy a! Tsy efa tany an-tranony izy hatrizay e! Izay no mahavoa an'ilay olona tsy mitondra kara-panondro matetika. Eny e, fa mandehana izy aloha ry sarobidy, ento mijery izay zavatra tokony hataony sy izay efitra misy azy kosa aloha. Ka sao dia mba tokony haka aina kosa ary izy aloha e! Hum, tsy voatery hoe haka aina izany fa Za nge tsy vizana e! Eh eh, mandehana aloha ry se a! Rehefa vita izany dia afaka midabodaboka kely aloha se raha reraka e! Mandehana aloha. Nareo koa ry reto dia efa misahirana ery ko! Hum. Andao ary Hery a! Eny ary e! Ka manao ahoana aloha ny fahitan'i se azy ry Haja a? Hum, tsotsotra ihany aloha raha ny fahitana azy e! Fa raha ny filazanao teo dia tena mampalahelo tokoa izy ry Dada. Izy izany izao dia tsy fantatr'izay havany any na manahoana na manao ahoana. Ka asa izao izay nataon'ny havany ry hajako. Ka maninona anefa ry dada raha andefasana filazana amin'ny onjam-peo? Sa tsy mety izany? Ka fony izy teny amin'ny hopitaly anie efa natao ihany izany ry se fa tsy nisy fianakaviany tonga na iray aza e! Izany ve? Tena very izy ry se a, marina e! Hum, tena mampalahelo izany. Fa mety avy lavitra ary ve izany izy sa ahoana e? Dia tsy hay mihitsy ry Haja, tena tsy hay mihitsy marina e. Fa ny mahalasa ny saiko ry Dada dia ilay hoe anarana hoe Hery a. Ka iny indray raha nanontany azy aho se a, tamin'izy vao nanomboka nahatsiaro tena izany, dia navaliny ahy tamin'izany fa hoe Hery no anaraniko. Rehefa kelikely teo indray dia nambarany fa tsy tsaroany izany ary tsy niteny an'izany tamiko hono izy. Dia izay hatrany moa no niantsoako azy koa afaka hanao inona intsony aho. Arony tokoa ry dada. Ah, eny se. Any aoriana any, asa mety mbola hiverina ihany ve ny fitadiany sa... Ny amin'izay aloha ry Haja tena mbola sarotra an! Mbola sarotra fa ahoana e? Kelikely ihany ny finoako e, tena kely mihitsy. Ahoana ary aloha no mety ho fanazavana an'izany e? Ka tena henjana henjana mihitsy mantsy anie ny opération natao tamin'ny lohany e! Ka mety ho fahagagana lehibe ihany raha niverenan'ny sainy amin'ny taloha indray aloha, tena izany mihitsy. Tena lalina izany. Zara aza ange ry Haja ka tsy maty izy iny e! Na lasa adala. Hum. Za nitsabo azy nandritra ny fotoana ela tao amin'ny hopitaly no nilaza an'izany MC fa hein. Ka raha izany le marina zany tsy maintsy mandray départ vaovao amin'ny fiainany mihitsy ange izany izy e. Ka efa mandresy lahatra azy amin'izany foana ry Haja a. Fa maninona akory aho izany no toa tsy mety mahita tory mihitsy e? Fa amin'ny firy aloha izao andro izao? Andraso e! Ahay efa amin'ny 11 sasany alina. Sarobidy nefa ity efa tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany intsony. Vao nidaboka ny lohany dia tao izy. Dry. Ary toa misy olona mandeha koa ary ary an-dalantsarana izany, hein? Fa mba iza ary izany? Za kosa hery no niakatra any ambony any, niakatra any amin'ny dada. Hum. Nefa anie tsy makany amin'ny tohatra izy izany fa Manatona makaty ihany e. Marina tsy toa ato kay ato mihitsy izany fahenoako azy izany mantsy e. Ee, fa i Hery ary ve izany e? A? Fa fa iza izao e? Fa iza izao a? Toa tsy misy mamaly akory. Nefa tsy mijanona le izy. Marina raha tsy andeha hitsangana koa izany. I Dada sa Hery e? Nefa za efa nijanona ka. Fa inona koa ary ny dikan'izany? Mety Hery ihany angambany ka. Ee, mety nisy zavatra notadiaviny dia izay no nitsangana nitady olona teo. Hum, rehefa tsy izy tokoa moa dia ho izy e. Iza ny olona ho tafiditra ato amin'ity tanana mifefy be ity? Ka tsy haiko hoa hoe iza ary e. Iza koa no handehandeha amin'ny alina eo e? Dada aza matory any amboniko. Oh, sarobidy e. Efa milaza aminao fa nahare olona nandehandeha tao ivelany tao mihitsy aho alina. Sao dia mba ianao kosa ary no nanonofy? Manonofy ahoana e? Ka ahoana ary no tsy nahenoako an'izany e? Nefa isika sy ianao niara-natory teo ihany. Ka ianao aza miherotra be tsy mandre na inona inona akory ko. Ka raha olona mandehandeha ao an-dalantsara ao izany tokoa ny ho henoko a! Asa ny sainao koa no efa entim-patahorana loatra ko. Aa ka, za aloha dia milaza aminao fa tsy natahotra mihitsy. Saingy fotsiny raha i Dada na i Hery no hitady zavatra, maninona ary izy no tsy nandondona tato amintsika e? Ka olona matory isika ka tokony ho kotabaina tao inona ary e? Hum, andraso mihitsy aloha anontaniana Hery dia ho hita eo izay ambarany e. Hum, ity izy ity. Efa vitako avokoa ny fikarakarana tao an-dakozia ry izy roa fa asa sao dia mbola misy zavatra hafa tokony hatao aloha any. Ah, anka. Tsy misy inona atao intsony ka. Ay. Raha misy zavatra ilaina maika tsy maninona fa ataon'i Haja eo indray re e. Ah, ka sao dia manahirana izany ko. Za nge efa eto ihany e. Hum, tsy maninona ry se ry Hery izany fa jerijereko ihany ny sakafo a. Ay, eny ary e. Fa hono ary se ry Hery? Ahoana izay? Humm, se tokoa ve tsy nivezivezy nitady zavatra atao alina? Aha. Izany e, tsy izany mantsy fa ohatran'ny nandre olona nandehandeha tao an-dalantsara tao alina ka. Tamin'ny alina? Eny oa. Ie, nivoaka nandeha tany amin'ny WC tokoa aloha e. Tsy izany fa noteren'ny zava-nisy e. Hitanao ary izany e! Nanapika an'ilay jiro tao amin'ny lalantsara no nanahirana ahy fa tsy mbola zatra aho ka saika tsy hitako ny toeran'ilay fanapihana azy ko. Hay ve? Ka hitanao fa izy ihany izany no tao? Ka tsy azoko fa fa ahoana? Aa, i Haja indray mantsy no nametra-panontaniana amin'izany amiko eo ko. Mety nanakotaba anareo tamin'ny torimasonareo angamba e? Aa, tsy misy an'izany ry se fa hono hoa. Tokony tamin'ny firy teo eo moa izany? Tamin'ny sivy sasany teo ka. Tamin'ny sivy sasany? K'ianao an ka kerin'ny tsy fahita-tory eo dia mampatahotra ny eritreritrao. Ka raha tamin'ny sivy sasany izany ry sarobidy mbola reko tokoa e! Reko raha ise no nitsangana nanapika jiro tao fa taorian'izay ilay zavatra nolazaiko. Ka taorian'izay aloha tsy nihetsika tao am-pandriana intsony ka. Tonga aho dia natoriko. Dia iza ary izany no tao ivelan'ny tao raha izany? Sarobidy e. Ahoana? Fa tsy mody atoandro eo angaha dada androany? Fa ahoana? Ka efa fotoana fahatongavany tokoa mantsy izao anie e. Aa, ohatry ny efa nanafatra tokoa izy aloha tany ko e. Hoe ahoana? Ohatry ny mbola hivory hono ry zareo. Hay, tsara kosa izany. Ohatry, fa inona no mahatsara an'izany ka? Ka tsara izany satria manam-potoana hanokafana sy hijerena an'izay ao anatin'io efitrano hafahafa io tsika e. Indray. Afaka mamantatra hoe inona mihitsy ary ny zavatra ao. Izay indray ianao an! Fa inona mihitsy ary no mahasarika anao amin'io efitrano io e? Hum? Sarotra ny mandainga ry sarobidy fa taorianan'iny zava-niseho alina iny dia ohatran'ny tsy mitombina izany hoa ny saiko a. Fa ahoana? Ao amin'io efitrano io mihitsy no ohatran'ny misy zavatra tsy matiko lolo izany. Ka tsy efa mazava ve akory ny amin'izany fa i Hery izany nandeha nivoaka tao an-dalantsara tao e? Sady efa impiry koa aho nilaza taminao fa ataon'i Dada mahita tokoa raha mbola nandrakandrana hamohamoha an'io hevitra io a. Ka liana te hahafantatra izay ao ary sarobidy a! Sa kosa tsy mahasarika anao ihany koa izany? Se! Inona koa no ivakiako loha sy esako saina amin'izany? Efa niteny izany Dada fa zavatra ilainy amin'ny fitsaboana isan-karazany no ao dia izay. Inona indray? Ka rehefa tsy mahaliana anao raha dia tsy maninona fa aleo jereko samirery ihany izao e! Hein! Raha vao mandingana any ianao an, dia lazaiko amin'i Dada, ataovy ange. Dia inona izao no tombontsoa azonao amin'ny fitantarana an'izany aminy ka? Ka tsy haiko koa hoe inona no tombontsoanao amin'ny fanokafana an'io hevitra io e! Efa hoe tsiambaratelo ny asan'ny olona ka mbola. Aoka ary re e! Aoka fa tsy hanao an'izany aho. Alefa arahako ny teninao. Mahasosotra tsy. Ary aza tezitezitra intsony moa e. Ka esory ao an-tsainao ao mihitsy izany hevitra izany ka. Hum, ary aleo rangahy zavatra hafa no resahana fa tsy ohatra hoe inona izao ohatra ny laoka ao. Ravitoto sy henakisoa no nasaiko nataon'ireo. Fa tsy voamaly kosa ve ny ravitoto no natao e? Ka izany re no tiako e. Ka mandehana tsoa re dia ndao hisakafo amin'izay fa noana aho ka. Sady mbola hamaky hiverina any am-piasana koa ny ahy. Hery a! Hery ô! Hum. Fa lasa aiza indray ary izy teo? Ao an'efitranony eo re izy fa ho aiza ary e? Ka reraka fa mandehana antsoy ihany izy hisakafo aloha ka. Sarobidy e! Sarobidy e! Ary mba mora matory koa ange ry sarobidy izany e! Aizako vao eo izay no niresaka dia za fotsiny izany no mitatatata fa izy efa miesona. Za anefa ity tsy mety mahita tory mihitsy amin'ireto moka mimenomenona eran'ny trano ireto. Fa moka avy aiza tokoa ary reto e? Ah, andraso e. Ohatran'ny misy rivotra be nge izany e. Heno a. Fa rivotra avy aiza ary izany e? Ohatray. Ary hay toa mikopakopaka ange ity rideau ity izany e. Ary mety tsy mihidy izany io varavarankely io raha izany no izy. Andraso aloha jerena. Io ary hoa. Tena voa mitanatana be mihitsy. Ary adinon'ny sarobidy izany nanidy azy ity ko. Dia avy eto ilay rivotra nitsoka. Hum, andraso aloha hidiana fa tsy. Zay. Ary aleo pihana ity jiro ity dia hatory amin'izay fa efa alina be koa izany andro izany. Tsia. Fa iza koa ary izany? Marina tsy misy olona mandinga any an-dalan-tsaran'izany e. Ehe. Izany mihitsy. Fa iza ary izany? Sady ohatran'ny miha manatona aty nge ny fahenoako azy izany e. Fa iza izany e? Fa iza izany hoa? I Hery sa i Dada? Hery a! Hery a! Tena tsy misy mamaly mihitsy sady tsy mijanona le feo. Marina tsy ohatran'ny mampanahy ahy mihitsy izao zavatra mitranga izao a. Ohatran'ny mihorona avokoa nge ny hodi-dohako rehetra izany e. Matahotra aho. Andriamanitro, inona re no ataoko e? Tena malemy aho izany e. Malemy ny vatako manontolo. Fa inona ary ity e? Andraso aloha. Sarobidy a! Sarobidy a! Sarobidy hoa! Mifohaza re ianao e! Sarobidy! Sarobidy! Mifohaza ianao a! Fa misy inona re ry Haja? Inona ary ity amohazanao aty amin'ny torimasoko ity? Sarobidy a! Renao ve izany e? Fa misy inona? Henoy aloha a! Henonao ve izany zavatra mandehandeha any an-dalantsarany izany e? An? Fa iza izany? Aza miteny mafy aloha ianao a! Ihaja. Henoy fotsiny aloha. Ihaja. Matahotra aho. Matahotra aho marina e. Andraso aloha. Fa iza anefa izany e? Ah! Iza? Hihaja, fa iza izany e? Hery? Eh, tsy Hery izany angamba raha ny fahazahoako azy e. Za nefa nanontany azy teo fa tsy nisy namaly e. Dia ho iza anefa e? Andraso aloha. Milamina fotsiny aloha ianao fa aleo andrasantsika eo izay ataony. Dain! Inona koa izany fofona maimbo be izany? Eh, eny ary sarobidy. Andray. Fa inona izany zavatra masiso be manerana ny trano izany e? Fa inona izany ry Haja? Ohatran'ny fofom-paty e. Tena tena tsy azo ainana mihitsy manerana ny trano ato. O ry Haja. Matahotra aho izany ka. Eh, sarobidy e. Ah. Ary to eh, jereo nge fa mivoha azy ange ny varavarankely ah. izany e. Eh, sady mifofofofo mafy ny rivotra avy any ivelany. Ohatran'ny tadio mihitsy. Haja, matahotra. Fa inona re ry tiany Andriamanitra ô? Inona ary izao e? Haja. Ry lanitra ô, fa to, fa to. Fa i Haja, inona io zavatra fotsifotsy tany manantona io? Fa, fa inona io sarobidy e? A, aza manantona anay ianao a! Aza manantona anay hoa! I Haja, vo, vonjeo! Mandehana any e! I Haja! Ohatray marina, sarobidy e! Sarobidy e! Fa naninona re ianao hoe tena safotra sarobidy marina. Sarobidy a! Iny fa lasa ilay zavatra teo. Zay ihany koa fa nijanona ilay tafio-drivotra be teo. Zay koa vao afaka ilay fofona mahatsiravina. Sarobidy a! Sarobidy hoa! Ataoko ahoana re ty e? Sa hiantso vonjy any amin'ny dada any ambony aho? Aha. Marina mafy ara sa hivoaka any? Sao dia mba hifanena amin'iny ao an-dalantsara ao ka zay vao loza. Andraso aloha atao izay hiverenany ihany ka. Aleo aloha kosehana ny tanany. Avy eo ho hita eo ihany izay ho tohiny e. Ka ahoana ry sarobidy? Efa nanao ahoana aloha ianao e? Ah, efa tsy maninona aho izao ka. Ah, efa mahazo aina tsara? Eny hoa. Fa inona avokoa ireny zavatra niseho aly ireny ry Haja? Tena nampahatahotra sy nampivarahontsana ange e! Ka ireny izy ireny efa niarahana nahita ireny ko. Marina, tsy tena mampahatahotra ange e! Ka ianao ihany anie no tsy mety mino hatramin'izay e! Fa inona tokoa ary iny e? Iny iny zavatra fotsifotsy lavabe nanaloka antsika alina iny. Avelo ve sa matotoa? Eny e, atao hoe avelo angambany. Ka raha izany dia matotoa an'iza ka? Asa, iza moa no mahalala ry sarobidy e? Fa ahoana tokoa no isika sy ianao no nampitahorina e? Raha ny fahazahoako azy dia ity trano ity mihitsy no itoerany e. Maninona? Izany e! Ka ato izy no manangatra rehefa amin'ny alina. An! Aza miteniteny foana eo ianao ry Haja ka! Ka hita fa izany no marina ry sarobidy e! Ka hatrizay hatrizay nefa tato tsy nisy zavatra hafahafa ohatr'ireny mihitsy ko! Ka vaiza tampotampoka teo fotsiny ary iny e! Sa nilatsaka avy any an-danitra? Aza miadaladala eo ianao ry Haja fa matotoa ve aminao dia hilatsaka avy any an-danitra? Ianao ity toa mbola mananony any ihany. Tsy mamazivazy anao amin'izany aho ry sarobidy a! Fa hatramin'izay nifindrantsika tao amin'ny efitra ao ambany io dia nitranga ireny zavatra hafahafa ireny. Hay efa indroa izay. Ka inona anefa no ifandraisan'izany e? Asa! Za aloha mbola manao hoe ao amin'io e! Hum, ity eto Hery. Andraso tokoa aloha anontaniana azy ireny zavatra nitranga alina ireny sao mba henony na nahoana. Aleo za ry izy roa mba hiara-hipetrapetraka aminareo eto an-jaridaina eto. Ohatry ny mahafinaritra eto izany ko. Eny hoa, Eo tokoa se mba miara-miresadresaka aminay eto e. Hum. Sady misy zavatra saika hanontaniako an'i se tokoa. Inona izany ry Haja? Tsy inona ry se fa mbola tohin'ilay zava-niseho farany iny ihany ka. Oviana moa izany? Zava-nitranga nambaran'i Haja anao iny e. Mahaliana ahy izany zavatra ambaranareo izany ko. Hitan'i se tokotokony ho tamin'ny 12 ora alina latsaka kely teo e. Tsy nahare zavatra hafahafa ve se? Zavatra hafahafa? Zavatra hafahafa inona moa izany fa tena tsy azoko mihitsy ry Haja. Tsy naheno olona ohatra na ohatrohatran'izany nandehandeha tao an-dalantsara tao ve se? Olona nandehandeha? Heno a. Hum. Tena tsy nahare ninininona mihitsy aho ka. Ka raha ny marina mantsy tokony ho ren'i se ihany fa satria mifanila hevitra eo ihany tsika. Izany hoe sendra taitra kely fotsiny aloha e. Tsy haiko izy iny na tamin'ny firy na tamin'ny firy tany ho any. Dia angamba ianao sa sarobidy no ohatran'ny ohatran'ny hoe nanakaratoka varavarankely angaha sa? Ee, za tokoa iny ry se a. Adinon'i Sarobidy mantsy ny nanidy an'ilay varavarankely avy any andrefana. Hay! Ka sahabo dimy minitra taoriana kelin'iny mihitsy no nitranga ilay zavatra. Hum. Tena tsy naheno ninininona mihitsy aho taorian'izay ko. Fa inona anefa izany hozy ianareo e? Nefa dia tokony ho renao mihitsy ireny zavatra mikatokatoka mafy be ireny. Fa olon-dratsy sa inona e? Tsy fantatra mihitsy re ry se a! Ka hono aho e, maninona raha anontaniana ny dokotera sao dia izy no mivezivezy mitady zavatra ao e? Za aloha mieritreritra fa tsy izy mihitsy e. Ka fa ahoana ary e? Ka zavatra fotsifotsy lava be zay anie le izy ry se e. A? Maninona tsara? Zany hoa le zavatra. Aza manao izay mampatahotra ahy nareo mivady reto aloha ka, marina e? Zany tokoa nge ry Hery e! Fa zavatra fotsifotsy ahoana e? Dia inona izany? Fanahy ratsy sa matotoa tsy azoko mihitsy anie e? Tena marina izany ry se a! Eny fa na zay tokoa aza ange tena nivarahontsana tokoa ny aina tamin'ny zavatra izany alina e! Nisy an'izany ve alina e? Tena nisy ry Hery a! Dia ahoana ary izany? Fa ity trano ity ve izany no misy angatra e, an? Ka hatramin'izay ange tato ry Hery tsy nisy trangan-javatra sahala amin'izany e! Hum. Mahatahotra mandre an'izany zavatra ambaranareo izany ka. Marina e! Dia tsy maintsy ho ao amiko koa nge izany zavatra izany e! Ka aza hitako marina a! Tsy fantatra intsony izany ry se a! Efa mandehandeha ato mihitsy izany ilay izy. Ka inona ary aloha izany ny zavatra tokony hatao amin'izany ry zareo e? Tsy haiko hoe inona ny fepetra tokony horaisintsika haingana manoloana an'izany rehetrarehetra izany e? Marina mihitsy izay voalazan'i Se izay. Eo mihitsy izao no mahavaky ny lohanay mivady eto. Heno a! Hoe inona ary izany ny fanapahan-kevitra tokony horaisina e? Ka Mieritreritra aho hoe. Eny se. Maninona raha manatona an'ireny le mpanao ody gasy ireny indray ary aloha tsika e? Maninona? Ka tsy ireny ve no manana fahalalana mikasika ny resaka ohatr'izany ka? Ka sao dia asa tsy haiko sao dia mba any ny vahaolana e, ohatra. Za koa aloha tsy afenina an'i se fa efa nieritreritra an'izany ihany e. Ka zay nge hoa. Ka maninona aloha ry izy roalahy raha hoe lazaina amin'i dada izao toe-javatra izao a? Mialohan'ny handraisana fanapahan-kevitra dia hita eo izay ambarany. Nga moa mbola tsy fantany izany ka? Mbola tsy tafaresaka izahay hatramin'izao e. Hay ka aleo tokoa ary aloha henoina izay hevitr'i dokotera dia asa ho hita eo ny tohiny e. Ka raha i Dada ve tsy hanahirana ihany ny hiresaka an'izany e? Fa manahirana ahoana hoy ianao ka? Ka ny an'i Dada ve moa izao tsy ny fanazavana siantifika tsy misy ifandraisany amin'io akory no entiny? Nefa efa hita izao fa sasanangy samy hafa. Raha vao tsy arahana anefa izao izany dia himenomenona eo indray sarobidy dia ho tezitra. Iatsa, variana be nge ianao e? Eny re, mety ihany izany aloha e. Miombon-kevitra amin'izany teninareo izany aho fa aleo ary aloha henoina izay ambaran'i Dada e. Aleo ary rehefa tonga eo izy e. Ka tsy efa izay migadona ao izay tokoa ve ny fiaran'ny dokotera e? Ah, eny tokoa. Ee, izy tokoa angamba izay. Feon'ny fiara entiny izany e. Aleo ary aloha andeha ho any vetivety e. Ndeha ary ry se a. Ka izany nitantaranay taminao izany re ry dada ny zava-miseho ato an-trano ato a. Hum, izany ve rankizy? Izany ny zava-miseho izany rehefa amin'ny alina. Ka ny mahagaga ahy manko ange rankizy dia izao e. Ahoana ary hery no milaza fa tsy mahare na inona na inona amin'izany nefa rindrina indray no manasaraka ny efitranonareo eo ko. Ka mety resin'ny torimaso kosa ange hery ka tsy naheno an'izany e. Ka tokony handre an'izany nefa izy an. Ka mazava ho azy izany fa izy aza tsy mahare maika moa ve fa reto. Za aza matory any ambony tsy maheno ininona ko. Eny e, ka ohatr'izay le izy e. Hum, zavatra mampitahotra hono nareo dia izay angamba e. Io sarobidy eo fa anisan'ny nahita an'izany koa mantsy. Ka ahoana no eritreretan'i dada an'izany e? Hum, Raha ny hevitro momba an'izany aloha no anontanianareo rankizy dia tsy mino an'izany hery hafa lazainareo izany mihitsy aho ka. Hoe hery hafahafa izany ny eo, tsy mino an'izany aho. Ohatra ange ny hoe asa angatra. Fa ahoana hoy ianao ka? Ka miankina betsaka amin'ny toe-batan'ny tsirairay avy io rankizy a, izay ihany. Miankina amin'ny toe-batan'ny tsirairay ahoana fa hum, tsy azoko. Ka izao ry sarobidy a, raha ny hoe avelo na angatra Na koa hoe matotoa iny hafa dia tsy misy an'izany fa aza mino an'izany nareo e. Izany ve dokotera? Izany ry Hery a! Rehefa maty ny olona dia maty fa tsy misy manangatra izany intsony e! Ary miankina amin'ny tsirairay io hoa satria mety fisehoan-javatra vokatry ny harerahana be loatra no mahatonga izany na na ihany koa manonofy fotsiny nareo e! Ka za kosa ange ry dada tsy nanonofy izany mihitsy e! Mbola nihiratra izao ny masoko no nisy an'izany. Eny e, tsy nahita tory se ka mety lasa lavitra ny eritreritra se amin'izany. Ka izany rehetra izany no mitarika amin'ny fahitana zavatra tsy azon'ny saina eritreretina sy ekena ary tsy azo porofoina indrindra indrindra. Zavatra tsy mitombina ary tsy hitombina velively izany ry Haja a! Oh ry Dada, zavatra hita maso ange hoa le izy e! Ary raha hoe za irery no nahita azy dia mety ho diso fa Izahay sy i Sarobidy mihitsy no niara-nahita azy, ary tsy hoe tsy fahita-tory ilay izy fa teo mihitsy Sarobidy. Ekeko izany e, saingy izao ihany koa no tsarovy e, ise ve efa entin'ny fahatahorana be loatra iny? I Sarobidy izany mbola tao anatin'ny torimaso lalina no nofohazin'i se tampoka ko. Ataoko fa tsy mbola tonga saina tsara izy amin'izany dia izay ko. Dia toy ny hitany avokoa izay zavatra lazain'i se aminy fa hitan'i se sy henon'i se. Dia indray voa tao daholo nareo roa, zay. Toa misy fahamarinany ihany tokoa izany lazain'i Dada izany ka. Izany mihitsy e. Hum, tsy dia inoako loatra. Tena izay voalazako izay mihitsy hoa no nahazo anareo roa izay ihany. Ah, azo eritreretina ihany tokoa ve izany e? Ka inona ary aloha ny vahaolana tokony haroso e, han? Hum, ny zavatra tokony hataonareo voalohany izany an, indrindra fa i Sery aza, Dia tsy tokony hanao vizana be loatra intsony se aloha, aza manao vizana be intsony aloha an. Tsy tokony hiari-tory amin'io asanao io intsony aloha izany ianao ko. Izay indrindra ko, izany. Fa milaza marina aminareo aho fa tsy hiseho intsony ny ohatr'izany. Hum, mety mihitsy izay. Hum, tena tsy aleo dikan'ity rangahy ity mihitsy aho izany fa ny fanazavany ihany no tsy maintsy marina. Na dia hoe dokotera tokoa aza anefa dia Misy zavatra tsy azon'ny saina visavisaina mihitsy. Ekena fa marina sy hita maso ary inoana fa marina. Tsy azonao porofoina amin'ny siansa-nao mihitsy io ihany ka. Toy izao mahazo ahy eto izao. Raha amiko, mbola misy zavatra tokony fantarina aloha nahatonga an'io avelo io ato amin'ity trano ity. Ary indrindra fa amiko ny manangatra. Izany zavatra izany tsy asain'i dada saina fa ny harerahany e, ny tsy fahità-tory ihany no sesiny. Maso ve moa handainga? Nifarana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Efitra hafahafa. Ireo nanome aina ny tantara, Vanintsoa, niaraka tamin'i Faly sy Rakoto, ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa.